Eto indray tsika, inona indray position antsika manaraka? Ilay somary miondrika kely manao eto ny tanana, afaka atao maketo, afaka midina makaty, afaka midina makaty. Dia raha ohatra indray ka hoe avy eto ry princesse dia ohatran'izay nataoko izay ihany. Miakatra midina, miakatra midina, miakatra midina, miakatra midina. Mila fahazarana izany ilay izy, somary miakatra kely ndry dia midina, miakatra kely ndry dia midina, miakatra kely ndry dia midina. Dia ataovy miadakadina ohatran'izay, miadakadina kely, dia somary atao mafimafy. Rehefa zatra ndry tsy manino io fa mety foana izay tian-dry, na koa ataon-dry ilay ohatr'izao. Ho an'ny lehilahy tsy reraka aho ko manoro lehilahy fa mandreraka efa tsingolongolotra ohatran'izao fa izay no ilana ny lehilahy mihazona ilay valahana na manosina ravim-bolo amin'izay vehivavy tsy reraka ilay izy raha ohatra ka hoe manao ohatran'izao ny vehivavy na koa ilay hoe miondrika avy eto ambany manao ohatran'izao ao ve dia ny vehivavy ihany koa raha ohatra ka ilay hoe avy aty ambany aty no mihetsiketsika Fa mety tsara daholo izay. Ao e! Mino aho fa hankafy tsara nareo amin'izay dia ampivaletana ilay manao ohatr'izao. Letaka. Tsara ilay izy rehefa ampiana ilay ohatr'izao. Ampiva ilay somary miainga kely ny tongotra ilany na ho an'ny lehilahy na ho an'ny vehivavy. Asiva izay somary miainga kely izay. Indrindra izao raha mampakatra tongotra ohatr'izao dia indrindra ilay somary Mihetsika loatra izao dia mety tsara mihitsy ilay izy. Ao, mazotoa. Mila fahazarana ilay izy, fahazarana mety foana io sady tsara. Zay, dia ny resako farany ilay hoe miezaha ianareo, nareo roa ny hifameno, hifanohana, dia tsara ilay ilay hoe miezaka mifanao an'ilay izy. Eto izao i madama no manovokovoka eto ambony, elah miandry. Mandritra izay, ampio foana ilay manotsakotsana indrindra manodidina ravim-body ny vehivavy, dia an'iny mampatonga an'ilay voakasokasoka ilay kitso dia mampientana ny vehivavy. Raha vao miandry vasoka fotsiny eo elah dia lasa mankaleo, mandreraka, mankarary an-doha, ary ambon'izay ilay izy tsy misy fahafinaretana. Dia lasa kamo ihany koa ny vehivavy avy eo hanodina. Zay. Mazotoa.